Malona ni fanafiana si fanakanandalana dia nandray didy pitondrana hitandrona ny fandriampahalemandreo mpitatitra amin'ny lalam-pirenena fa 2020 ny prefena Ambatondrazaka. Tsy maintsy manao karavanina ny fiara rehetra ary misy ny ora fingana izay iraisany ary arahana mpitandro ny filaminana. Potikevoko ny atsasamanilany ny vokatra fanondrana toy ny litsi ao amin'ny faritra Tsimotsinanana noho ny tsifisian'ny lalam-barotra. Ho fanampiana ny tantsaha indrindra ireo be vokatra nefa tsy afaka manondrana izany, ametrahany orinasa madinika ahafahana manodina vokatra ny faritra manakaiky azy ireo. Nanome lanja ny mpanakanto malagasy sady amerikanina mpiangaly jazz Andy Razafy sy ny masovo amerikanina eto Madagasikara androany, tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny andro iraisam-pirenen'ny jazz. Vitonio ny fitarafana na ny radiografia ao amin'ny hôpitaly be felatanana manomboka izao efa nahazo radiografia numerika ity hôpitaly mpanjakana ity. Manatitra ny arabe indray tokola sy tokovavy manasanao ihany koa anjoy ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Tontolony tsy fandriampahalemana no isantarantsika izao vaovao alina izao mbola any Ambatondrazaka manoloana ny fanafiana sy fanakanana lalana dia nandray didim-pitondrana hitandrona ny fandriampahalemanireo mpitatitra ao amin'ny lalam-pirenena fa 2020 ny prefena Ambatondrazaka. Tsy maintsy manao karavanina ny fiara rehetra ary misy ny ora fiangana izay iraisana ary arahana mpitandro ny filaminana. Mamafisina izany indrindra ao anatin'ny fotoanany foara tangorona mahamaro mpitatitra mifamezivezy any an-toerana. Nahazo vaniny indray tato ato ny fanakanan-dalana nataon'ny olon-dratsy eny amin'ny lalam-pirenena fa 2020 izay mampitohy ny moramanga sy vodiala. Tsy vitsy ny fiara lasibatra amin'izany mandehandehany ny mpanakan-dalana raha ny fanazavan'ireo mpamily sy mpitatitra amin'ny zotra nasionaly sy ny rejionaly. Isany tetika ampijanonan'ireo olon-dratsy ny fiarany koa ny fametrahana sakany eny afovoan-dalana raha ny nambarany ity mpamily izay lasibatra ity. Tonga de misy barazy na kakazo maringeza be tonga de mantsovalana amin'ny arabe tena nandeha mafimafy a de tsy tanaza koa tsy nijanona fa tonga de sotina le kakazo parabrise tonga de vato iny tonga tratran'le sokana anao izao tonga de vato. Manoloana ny fitaraina mpitatitra amin'izao zava-misy izao dia nanambarany lehibe ny faritra loatra mangory fa tsy atao ambanyjavatra ny fijerena akaiky ity olany tsy fandriampahalemana eny anivony RN44 ity indrindra ankatoko izao foara izao. Tsy hoe hitazam-potsiny zany ny fitrapitakana indrindrandrindra ny mpitandro filaminana amin'ny izy a rehefa nisy ny fampisoana vahaolana ihany fa ngamba ny vavahandra iny ngamba izy tato ato a ary indrindrandrindra koa moa somary maromaro ihany koa ny atako tany ambadibadika any a dia lasa débordé ny mpitandro filaminana teto a fa dia everiko a fa no MC zay ny vory dia efa nijery akaiky an'izay a ary indrindrandrindra moa agnatin'ny fotoana foara. Fandaminana isan'ny raisiny teo anivo ny prefektura Ambatondrazaka tao anatin'ny fivorian'ny OMC ny tsy maintsy anaovan'ny fiara rehetra karavana raha hiainga hiazo ny RN44. Ho an'ny eto vodiala dia amin'ny efatra sasany sy amin'ny enina sasany ariva ny fiangana, raha avy an'ny moramanga kosa dia amin'ny fito alina sy amin'ny sivy alina ny fiangana. Tsy maintsy miaraka zany ny fiara ary isy mpitandro filaminana zany anaraka an'ireny fiara reny, ka na avy ao miainga avy eo a vodiala na miainga avy any moramanga dia mandeha andiany indroa isan'andro. Fa ankoatran'izay dia mbola ametraka ihany a ireo mpitandro filaminana izay ahitana ny tombony amin'iny manamory na ny lalam-pirenena 2020 iny a arak'izay tratra na handro na halina mba hisoroana ny mety tsy fandriampahalemana amin'ireny lalam-pirenena ireny. Noho izany ho an'n'olo tsotra tômôbilin'olo tsotra zany na ny kamion a dia angaviany izy zany a raha andeha alina indrindraindrindra mba hiaradia any koa zany a amin'ireny taxi bus ireny a mba ho voaro izy mandritry ny fotoana andehanany amin'ny lalam-pirenena 2020.
Nanatanteraka fivorinana teo anivon'ny OMC Ambatondrazaka nandraisana didim-pitondrana nametrahana izao fandaminana sy fepetra izao. Fampitoviana leny tamin'ny toeram-piofanana maneran-tany ny akademia miaramila ao Antsirabe raha nambarany tompona andraikitry ny akmila efa nisy ny fanatsarana natao atratrara ny tanjon-dio saingy mbola mila hiezaka hatrany izany. Anisany no atsaraina ihany koa ny lafiny fotodrafitrasa nisongadin'ireo nandritra ny famoahana manamboninahitra tao amin'ny akademia miaramila Antsirabe androany. Anja Andriantsoa Jaki Randrimanjaka, TV Plus Antsirabe. Ezaka maro nataon'ny akademia miaramila eto Antsirabe anatsarana trano ny fahaiza-manaon'ireo mpianatra mivoaketo mba tena hahavita ny andraikitra ankinina amin'izy ireo rehefa tonga misehatry ny asa. Misy ihany koa ny fanampiana ireo fotodrafitrasa mba hahatonga ny sekoly tsy homena amin'ny tamin'ny any ivelany. Fampiana fanevan'ny sekoly izany tsy nyraina fotsiny fa fanevan'ny fomba fahavononana eo amin'ny asa sy sahanina izany ka ny sahana ny ainana tampilanan'ny fananganana sy fanatsarana fotodrafitrasa. Ko manentana antsika mba hifanometanana amin'ny fanoizana ny asa ho fikojana ny tariny ahatanàna. Mbola maro ny fotodrafitrasa tokony ho atsaraina amendrika aja sy ny toeram-pianarana sy ho any manamboninahitra vokana mikasa ny sekoly anoizana ny asa. Isan'izany ny fifanakalozana traikefa matetika amin'ireo vahiny tonga mitsidika ny sekoly no atsaraina ihany koa ny fotodrafitrasa misy mba ahatomombana tsara ny fianarana eto. Isan'izany ny fanamboarana kianja ara-panatanjahantena manara-penitra. Efa misy eto amin'ny akademia miaramila ihany koa amin'izao ny tranom-bakoka izay hitehirizana ny fitaovana samihafa izay mirakitra ny tantaran'ny akademia miaramila. Ny fitokanana ireo fanatsarana nentana teto amin'ny sekoly ireo no nampiavaka ny lanonana fandresena 8:30 izay namoahana tamin'ny fomba ara-miaramila ireo manamboninahitra izay nahitana ny andian'ny mivantana fa 5:30 mitondra ny anarana aja sy ny andian'ny 40 mitondra ny anarana hoe fivoy ary ny andian'ny manokana fa 4:20 mitondra ny anarana raitra. Lanonana izay notaria ny komandy ny akademia miaramila ary teo ambany ny fenin'ny filoham-pirenena sy ny ministry ny fiarovam-pirenena no tsofina rano ireo andian'ny manokana ireo ary araka ny fomba mampanao teo amin'ny sekoly dia nisy ny famondrana faneva teo amin'ny andian'ny zokiny sy ny zandriny. Nambaran'ny filoham-pirenena fa tokony ho fitaratra amin'ny fitiavan-tanindrazana hatrany ny filoham-pirenena malagasy mba ho fankatahaka ihany koa ireo manamboninahitra. Hikasaka trano izay maso any Madagasikara hanamafy ny fiangonan'ny mpiraitanindrazana izany manodidinareo indrindra amin'ny manamboninahitra anareo hiaro ny harena voajanahary izay fon'andriamanitra ho antsika hametraka fibaikoana tsy mitanina fanome asina sy manjana ny tena hoe fanamarina ankahala miady izay mampanetsy mampietsy ny firenena fiarahamonina sy ny olombelona ho an'ny tanindraza ary rehefa izany no mibaiko amin'ny fanatanterahana ny andraikitra eo amin'ny fiainany isan'andro isan'andro dia izao raitra ny vokatr'izany. Itoetrany ny fanatsarana eo anivon'ny sekoly ary tanjona ny ahitana fahafampohatrany amin'ny fahaiza-manaon'ny mpianatra mivoaketo amin'ny andraikitra hiantsoroan'izy ireo dia ny fiarovana ny vahoaka sy ny fananany. Ireo amin'ny vaovaon'ny toekarena isika tonga eto Madagasikara ny tompon'orinasa lehibe ny aona tamin'ny tanora malagasy tompon'orinasa misa 350 avy any Dubai fampiroborobona ny famoronana asa sy fananganana indostria madinika no tanjona amin'ny tetika asa tahaka izao hoy ny ministry ny indostria lalam-barotra mivantana ho an'ireo tanora vao hiary ireo tompona orinasa tonga eto Madagasikara ireo. Misaina Ralamondrainy Ivarazata. Ny ahafahana mametraka fiaramasia aingana sady matotra no hitondrana ny mpitantana orinasa lehibe tahaka izao eto Madagasikara hoy ny ministry ny indostria madinika no kasaina apitraka tsoatsy ary malagasy no mitantana azy. Maro ireo lalam-barotra efa hita ary mivelatra amin'ny sehatrasa maro. Na zava-be ny teniny teo tsy ireo no andeha ho tompona orinasa eto fa ireo hitondra ny vola anampy hitondra ny traikefa fa itsika malagasy mila mianatra miasa miaraka aminy a dia itsika ny lasa hitantana an'ilay orinasa orinao ary izay ny zavatra ho atao miaraka amin'ny tanora ato amin'izao fotoana izao anazavany ny tanora hoe misy fomba fijery vaovao koa izany sinoa izany. Tsy le sinoa tonga avy any amin'ny siny hitantsika dia tonga tahaka ny somamanina dia miaraka amin'ny bidozera dia mandrava fa misy fidery vaovao hoe aizinareo malagasy a amboarinay arakaraka ny zavatra misy aminareo a dia izay manampy anareo a izay le ataontsika hoe
développement durable. C'est un mar, mais tu es un ça te le fou, l'isnio. Ariane a tenté le fou, c'est la manana roua vis en projet. Mandem tirin tananatiki, je mets une tombe à ruin, zan. Fan savra de taftik, demis savra raille arrive, batien en fangana, ipiraka, aurina kilo. A tupuna hôtel les beaux Dubaï, tupuna urnas, am setem technologie ambun, irritu niona tam tanura, mianatinim ni ambaratung ambuniritu. Anjaran'ireo tanora no mamorona ny lalambarotra fa ireo tompona orinasa kosa no mividy ny vokatra. Anisan'ny ahitana lalambarotra ohatra ny fivarotana voninkazo. Ny ankamaroan'ny voninkazo aranty any Dubai dia atsikeny avokoa no afarana. Manana fiaramiasa amin'ny tahirim-bola iraisam-pirenena momba ny fampandrosoana ny mpitarika ity tetikasa ity. Rehefa matotra ny fiaramiasa amin'ireo tanora, azon'izy ireo atao ny mametraka fangatahana tosika arabola amin'ny alalan'ny WFD tahirim-bola iraisam-pirenena momba ny fampandrosoana aty Afrika. Niona tamin'ny ministrin'ny indostria ary nanatanteraka fionana mivantana tamin'ny tanora eny amin'ny ambaratonga ambony androany ireo tompona orinasa lehibe avy any Dubai ireto. Olo amin'izay tontolo ny toekarena izay trany poti avokoa ny atsasamanila ny vokatra fanondrana toy ny litsi amin'ny faritra tsy motsinanana noho ny tsifisiny lalambarotra raha nitatry ny ministeran'ny indostria akoatra ny tsifisiny lalambarotra mbola olana ho andreo tantsa ihany koa ny faratsiny lalana sy ny tsy fahafahan'izy ireo manodina ny vokatra antony vao maika mampitombo ny vokatra very ho fanampiana ny tantsah indrindra ireo be vokatra anefa tsy afaka manondrana izany any ivelany ametrahana orinasa madinika ahafahana manodina vokatra ny faritra manakaiky azy ireo hoy ny ministeran'ny indostria fanadiadiny misarin'ny arifidy rakotomanalina. Mahavokatra litsi hatrany amin'ny 4 taona isan-taona ny tantsa ao amin'ny faritra atsimo atsinanana. Tsy misy mandeha mankany ivelany anefa ireo vokatra ireo na dia mahafeno ny fepetra takiny ny tsena iraisam-pirenena azy hoy ny ministeran'ny indostria. Tsy mahazo anjara eo amin'ny faritra ny vokatra letsi aondrana ny ivelany mantsy ny vokatra avy any amin'nyity faritra ity. Very fotsiny noho izany ny antsasamanila ny litsi vokatra. Mbola sarotra ihany koa ny famoahana vokatra na dia ho an'ny tsena anatiny azy. Miteraka fahatiantoka ho an'ny tantsaha indrindra indrindra io zava-misy io. Manararoatra ny tsifisiny ny lalambarotra ihany koa ny mpanangom-bokatra izay maka ny vokatra amin'ny vidiny mirary ary mivarotra lafo izany. Tsy manatsafidy ireo tantsaha ary manaiky ny vidin'ny mpanangom-bokatra akananetan'izy ireo. Ho fitsinjovana ny tantsaha, apetraka ny fotony ny orinasa madinika fanodinana ny vokatra ho lasa vokatra azo tehirizina. Tafiditra ao anatin'ireo faritra atao laharam-pahamehana amin'ny fametrahana an'ireo orinasa madinika ireo ny faritra atsimo atsinanana. Entanina ihany koa ny tantsaha hiditra amin'ny kooperativa ny mpamboly ahafahan'izy ireo miara-mitady lalambarotra sy mahafeno ny faritram-bokatra takiny ny mpanafatra entana. Afana mampitombo ny traikefa ny fiofanana any amin'ny orinasa miampy ny fianarana noratovina hoy ny mpitantana ny sehampiofanana tsy mandresy lahatra ny mpampiasany tsy fahampiana traikefa eo amin'ny mpiasana manana maripahaizana ambony azy hoy hatrany izy ireo vaaolana mahomby ny fiofanana arakasa sady manoy ny fianarana ihany no sady fizarana asa ihany koa azo atao ny mahafeny asa iray anaty fotoana foy raha manaraka ny formation en alternance toy ny amin'ny comptabilité rizara valerina. Mbola maro ireo tsy anasa verihevitra ny fahasarotan'ny fitadiavana asa amin'izao na eo azy ireo manana maripahaizana ambony paikady iray ahafahana manenany tany ireo sahirana mitady asa ny formation en alternance paikady atolotra ny mpampiofana arakasa izay mifototra amin'ny comptabilité azo ataony miasa sady manohy ny fianarana amin'ny fampiarana izany. Efa nahitana vokatra tsara ny fampiarana ity paikady ity hoy ny feonivony sy ampiofanana iray. Le chômage vient plutôt à peu près à 60% les jeunes quand ils ne trouvent pas d'emploi qu'est-ce qu'ils font? Ils font de l'auto-emploi et l'auto-emploi actuellement est estimé à 90% de l'activité. Donc l'auto-emploi c'est comme le secteur informel, les jeunes qui ne trouvent pas d'emploi, qui ne trouvent pas de travail, eh bien ils font du travail, ils se proposent de faire du travail Notanterana tetsy andotam-pienaka, niatrika asa ho any liana amin'ny sehatry ny comptabilité.
Tozantsika amin'ny vaovao ny zazavakanto nanomelanja ny mpanakanto malagasy sady amerikana mpiangaly jazz Andy Razaf sy ny masovo amerikana eto Madagasikara androany tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny jazz izany manamarika ny firalahian'ny Madagasikara sy Etats-Unis ny mpanakanto Andy Razaf hoy ny mpanolotsaina momba ny fifandraisana sy ny kolotsaina eo anivon'ny masovo amerikana misaina rahalambondrainy Ivarasata. Searching the one I love, I'm the friend, if it's just you I've been misbehaving. Fotoana ara-kolontsaina miavaka ny teny ambaranja na androany sy nanamarina ny andro iraisam-pirenena ho an'ny jazz izay tokony notanterahana tamin'ny volana aprily fa niemotra noho ny antony maro isan-karazany. Nomena lanja manokana ny mpanakanto amerikana Andy Razaf ka lazalahy amin'ny jazz izay manana firazanana malagasy. Anisan'ny hira noforoniny ity hira manaraka nololaovin'ny quintet Njaka Rakotondrainy ity. Ny firalahiana ara-kolontsaina Etats-Unis sy Madagasikara ny fisian'ny Andy Razaf teo amin'ny tantaran'ny firenena roa tonta hoy ny mpanolotsaina momba ny fifandraisana sy ny kolontsainy masovo amerikana. Fahalomandray anareo zany tonga amin'ity fankalazana ny andro ny jazy ato zay karakarai ny masovo amerikana ity. Raha ny tokony izy tokony tany amin'ny vorana aprily tany izy ity nanatao fa tsy maintsy nahemotra kely noho ny antony tsy niankina tamintsika dia mahafaly anay ny afaka manontontosa azy amin'izao fotoana izao. Ny loha hevitra moa zany ny vidiana ho an'ity andiany androany ity dia ny fankalazana ny Andy Razaf ilay mpiangaly jazy sady malagasy no amerikana izay fantatry ny maro. Izy nataontsika hoe manana afaka mitondra ny sarin'ilay fifandraisam-piralahiana sy fifamatorana ara-kolontsaina eo amin'ny firenena roa tonta dia Madagasikara sy Etats-Unis zany dia ny fiainany sy ny sanganasa zany no ankalazaintsika eto androany any amin'ity toerana mahafinaritra tiaka dia mamerina ny fiarabanareo tonga manatrika an'izany. Fa voalohany tato anatin'ny fitotoana ihany koa no andraisan'ny Madagasikara anjara ao anatin'ny tetikasa one bit tetikasa fifanankalozana ara-kolontsaina iraisam-pirenena andraisan'ny firenena maro anjara anisan'ireo voafantina isolotenan'i Madagasikara hitsanta mpitsoka sy mpitendry mozika toy ny saksofona ny valis sy ny maro hafa. Nisy ny dossier de candidature, nisy liaina lefa ny ambassade des États-Unis dia voafidy moa Madagasikara dia mipostula anatany dia nisy questionnaire amendry zareo hoe zao no inona ny mantany mombanombanao izy zany a ny mozika ataonao a sy ny takzany fahitako azy angambany a fanindraindrana mozika malagasy satria mitendry instrument maromaro vitsivitsy zany a fa nisafidy hoe valiny no entiko satria io zany sady instrument eto Madagasikara misy anazy a no découverte be ho an'ry zareo zany dia inona angamba ny hitako hoe tombony. Solotena masovo sy olo manan-kaja maro no tonga nanatrika ny jazz branch no karakarai ny masovo amerikana androany. Nangataka ny siny fivoriana tsy ara-potoana ireo firenena mpikamba nao anatin'ny UPAP no ny fisiny olana eo amin'ny fandraharanny vondrin'ny paositra ty Afrika anisan'ny olana ny tsy fifanojoan'ny lalàna misy amin'ny fandrosoana ara-teknôlôjika hoy ny sekretera jeneralyny UPAP. Ampitovy ny lasitra mifehy ireo paositra rehetra ty Afrika ihany koa no tanjona tamin'ity fivoriana panafrikanina izay naharitra roa andro ity. Misaina rahalambondraina fetra ny ray aman-anjara. Nandinika manokana ireo andinin-dalàna mila vaozina ireo firenena efatra amby efapolo tonga teto Madagasikara ampitovy ny vina iarahan'ireo firenena afrikana mivondrona ao anatin'ny UPAP ihany koa ny tanjon'ity fivoriana tsy ara-potoana ity mialoha ny kongresy iraisam-pirenena ny volana septambra izao ho sekretera jeneraly ny UPAP. Cette conférence extraordinaire a deux points majeurs. Le premier point consiste à adapter les actes fondamentaux, les actes juridiques qui régissent l'Union panafricaine des postes, les adapter à leur environnement et les rendre modifiables de manière flexible. Parce qu'à l'heure actuelle,
nous sommes régis par des actes adoptés en 1988, soit exactement 30 ans de cela. Il y a 30 ans, l'environnement postal, comme l'ensemble de l'environnement du secteur de la communication, a extraordinairement explosé, évolué. Ni signe ni fivelle, on a mis mis coucou, on a mis fier à mes anoutans, on a mis fan à vos anaïrou, on a dit d'aller en fin poste à Tiafrique, on a dit général ni poste à Malagasy, on a mis ni fichoukaf, on a mis refiré ni kaf, on y est qui a taxo. Madagascar, c'est un fakanan réanti fivourina B, il reste à pirenenti, rats nazan lewe. Fetrisa tratrarina na ny korom dia efa nahazona izay fakotavana izay Madagasikara dia io tsika anio izany manomboka ny fanokafana an'ilay izy. Ankoatra an'izay le fanaovana manaraka ny toetrandro ilay rijateny makasika ny Union Panafricaine des Postes dia misy koa teboka faharoa lehibe hiatrehana mandritra ny fivoriana io ilay hoe fandrindrana ny fehikevitra hoentin'ny paositra rehetra ty Afrika any amin'ilay congrès atao any Addis Abeba izy io amin'ny volana septambra karakarainy UPU Union Postale Universelle ampitovitoviana zany ny hevitra ny paositra aty Afrika amin'io satria resaka ara-stratejika be no hodiniana any izay zany tena teboka faharoa lehibe hiarana amin'nydinika atoko. Notanterahana nandritra ny roa andro tamin'ity herinandro ity ny fivoriana tsiara-potoana ny vondrona panafrikanny paositra sampana manokana misahana ny paositra eo anivon'ny vondrona afrikana ny UPAP na Union Panafricaine des Postes. Pejy ny fahasalamana vita ionio ny fitarafana na ny radiografia eo amin'ny hôpitaly be felatanana amin'izao efa nahazo radiografia nomerika ity hôpitalympanjakana ity. Tomby ihany koa ny isan'ny marary afaka haraisiny sampana fitarafana ao amin'ny hôpitaly be felatanana taorian'ny fahazoan'ny fitaovana vaovao io. Raha toka manodidina ny 30 isa isan'andro ihany ireo marary afaka haraisina teo aloha dia efa afaka mandray hatrany amin'ny 50 amin'izao ny hôpitaly afaka atao toerana avokoa araka izany ny fitarafana ny aretina rehetra. Fanadiadiana eo amin'ny sarin'ny omegarana efitsaona. Afaka iray andro aorian'ny fitarafana raha aloha indrindra vao afaka mahazo ny valin'ny marary tonga manao fitiliana ao amin'ny hôpitaly Joseph Raseta be felatanana teo aloha. Miteraka fiandrasana eo amin'ny fanomboan'ny fitsaboana izany. Ho fitsinjovana marary, efa vita ionio amin'izao ny fitarafana ao an-toerana ary tsara kokoa ny kalitaon'ny sary. Izy zany raha moarina amin'ny teo aloha mbola mavita bebe kokoa izy. Atao hoe isaka 5 minitra mahavita olona ray. Raha ndray andro any mahavita amin'ny 50-60 olona anatin'ny ray andro. Fa eto zany izy tonga dia ajerevana direct amina ordinatera ny sary. Dia efa azo amena ny valiny raha ampitsara ny dokotera mijery azy. Azoazo vionio zany ny valiny. Taloha zany alaina andro any ilay olona miatrika an'la fitiliana dia rahapitso maka ny valiny. Itomby ihany koa ny isan'ny marary mila fitarafana afaka raisin'ny hôpitaly isan'andro amin'izao. Raha toka tsy mihoatra ny 30 isa izany tamin'ny fampiasana ny fitaovam-pitarafana analôjika teo aloha dia mahavita hatrany amin'ny 50 hatramin'ny 50 isa mihitsy aza amin'izao fotoana izao. Avy amin'ny ofisy pirenena misahana ny fanjarin-tsakafo ity fitaovana vaovao ity. Ilaina ny ampahafantarana ny rehetra ny vokatra misy eo anivon'ny faritra aloatra mangoro amporisihana ny fahatongavan'ny mpandraharaha mampiasa vola sy ny mpizahatany. Ampifondronana ny vokatra rehetra amin'ny faritra aloatra mangoro ary isy ny foara tangorona manana ny arena rajavaboary hiafahana misintona mpizahatany ity faritra ity. Eo ihany koa ny ao amin'ny faritra aloatra mangoro ary afaka ampitirana vola ao amin'ny faritra tanterahana ao Ambatondrazaka ny 50 hatramin'ny androany ny foara tangorona ary fanazavana. Isan'ny faritra manan-karenana amin'ny sehatry ny vokatra, ny fambolena sy ny fiompiana, ny faritra aloatra mangoro. Efa fantadaza amin'ny famokarana vary ihany koa amin'ny mahasombotry Madagasikara azy. Ankoatra ny vokatry ny fambolena, eo ihany koa ireo arena kibon'ny tany maro izay azo ampidirana vola ampandrosoana ny faritra. Isan'ny sehatra tsy mbola voatrandraka ihany koa anefa fa manana ny mampiavaka azy ny tontolo ny fizahantany ao aloatra mangoro. Ao anatin'izay ireo toerana miavaka azo hisitomana mpizahantany sy ireo valan-javaboary tsy fahita raha tsy ao an-toerana. Ahafahana manome lanja ny fampiroboroboana ny ireo sehatra ireo no ahafahana mampandroso ny faritra no anatanterahana ny foara tangorona ao an-toerana ny herinandro
ny roa amby roapolo jolay hatramin'ny valo amby roapolo jolay izao. Ny fampisehoana ny tanjaka ara-toekarenan'ny faritra zany a, ny any moa araka ny fantatsika fa dia ny fambolembary ny tena mampalaza ny any, dia misy ihany koa ny vokatra hafa ohatra vokatra avy amin'ny jono, ny fiompiana, ka eo anatin'io foara io a no ampisehoana an'izay vokatra amin'iregny faritra ireny a, vokatra avy amin'ny distrika dimy amin'ny kommune ao agnatin'ny distrika dimy dia samy mitondra vokatra daholo zany agnatin'ilay izy. Ny lalana aloha mainy fa ny atsarany moa satria ny ampany betsaka amin'igny ereny 44 igny zany dia mbola tsy vita tara zany a, ka dia somary a mitontontontona ihany a, fa izy amin'ny ankapobeny dia maina. Iray tsy mivaky ary tsy ekena ny fanakorotana ny eo anivon'ny fikambanana fizafatao ranonambarany filohan'ny androany, fifanampiana ara-tsosialy, ny mpikambana sy ny mpiarabelona no tanjona amin'ny fitsanganany antoko nandritra ny 70 taona ho hatrany filohan'ny fizafatao. Ampifondronana ny mpikambana rehetra no antony ny avoribe vata ao amin'ny ANSP filoha ho hatrany kopiti mpikarakara aroarina tsipirian'izay. Tsy azo ekena ny fizarazarana eo amin'ny mpikambana hoy ny filohan'ny fizafatao androany. Olona tsy mpikambana fa samby avy any Tsimo no nikasany ampisarabazana ny fikambanana hoy izy. Tsy manankizany ny fizafatao ary voaporofo tamin'ny alalan'ny avoribe androany ny firaisankina ny mpikambana rehetra. Fa eo amin'ny dimy arivo na maherikeliny zay ny eritreretina ho tonga zany. Ny hevi-dehibe de zao e tsy manavakavaka n'izany izy a. Tanareo fa na olona avy Antananarivo eto ara dia efa misy plasy nitokana ho azy eo. Mahazo tonga daholo ny azo miara-misakafo aminay. Manaraka an'izay dia hoe le fihavanana ihany. Dia farany moa mialatsiny fa ohatrany mamerina voalazan'ny kardinaly hoe valio amin'ny soa ny ratsy. Na dia misy fanaratsiana ary a dia manao soa ny fizafatao ary mampiseho aminareo rehetra fa mikambana iray tsy mivaky. Ny mpikambana nge de olona manakaratra de olona manao cotisation magaga tsy anaova cotisation nefa cotisation hoe farany zemora roa arivo ariary natao ho an'ny rehetra zany ka de magaga fa reny olona reny rehefa niverifiana tamin'ny registra de tsy ao anatiny. Tsy voatery ny mpikambana ihany no tonga nanatrika ny lanonana satria nisy ny mpanao politika, ny olom-pirenena avy amin'ny foko hafa, ny filohan'ny fikambanana maro samihafa ary ny mpikambana ao amin'ny gouvernement nampirainy malagasy ny avrimbe niarahana tamin'ny fizafatao androany. No tanterahana androany teny amin'ny foibeny Royal Spirit ny fisariana ny lalao mondial 2018 loka zato no nozaraina tamin'ireo mpandray anjara manerana ny Madagasikara. Mpanjifa avy any lafy nahazo ny loka goavana dia ny refrigerateur ny alarobia voalohan'ny volana aogositra no afaka maka ny lokany ireo nahazo ny loka nandritra ny fisariana. Manome fotoana ny mpanjifa indray ny lalao miaraka amin'ny Royal Spirit amin'ny farany ity taona ity. Dia ho anatrehan'ny commissaire au jeu sy ny mpanjifa no nanaovana ny fisariana ny tombola mondial 2018 teny amin'ny Royal Spirits. Loka zato no nosariana tamin'ireo mpandray anjara marobe avy any amin'ny faritra sy teto Antananarivo. Miisa telo ny loka goavana tamin'ity fisariana ity dia ny refrigerateur, fahitalavitra écran plat ary bisikleta. Radoir son 3,500 carats.
Amin'ny larobi voalohan'ny volana ho no fanomezana ny loka ho andreo izay tsara vitany eto amin'ny tokotany Royal Spirits be horisika ihany no anatanterahana izany. Ny any faritra efa misy andreo solotenanay eraky ny faritany dia ireo no andeha anolotra an'ilay izy ho andreo olona izay any faritra. Mbola itoina aloha iarana amin'ny Royal Spirits amin'ny farany taona izao. Fa toy ny mahazatra isaky ny sabotsy alina toy izao dia mandray vahiny tompontrano ny sampany fampanalam-baovao ho an'ny androany dia Francesca Marvelo no mitondra amintsika mampafantatra antsika ny fandarana demokrasia mivantana ao amin'ny Radio Plus 100.2 FM. Miaraba Francesca. Miaraba anao antitra dia miaraba antsika rehetra izay manaraka ny fampanalam-baovao any tokantrano any amin'izao fotoana izao. Araka ny netiko tamintsika teo dia ny fandarana demokrasia mivantana amin'ny Radio Plus 100.2 FM no entin'ny Francesca amintsika. Toy ny mahazatra Francesca, ohatrohatra ny ahoana ity fandarana ity, inona marina izay fandarana demokrasia mivantana izay? Ie, ny fandarana demokrasia mivantana izay mandeha amin'ny Radio Plus antsoa amin'ny alalan'ny antsoantaroby izy io, fandarana amin'ny alalan'ny antsoantaroby. Fandaharana afaka resana ny rehetrarehetra, ny misy ny resaka politika, ny resaka sosialy, ny tranga fiarahamonina, fampitam-baovao, zavatra rehetra izay miseho any fiarahamonina any dia afaka hoentinao amin'ny fandaharana demokrasia mivantana izay mandeha amin'ny Radio Plus izy io. Isan'andro hoe izany Francesca ny misy ny demokrasia mivantana, indrindra ho an'ireo mbola tsy mahafantatra moa izany amin'ny firy ihany koa ny ora andehanan'izay fandaharana izay. Ny fandaharana demokrasia mivantana izany dia fandaharana mandeha isan'andro, alatsinainy ka hatramin'ny zoma amin'ny sivy ora sasany ka hatramin'ny folo ora sasany izy io, vita vavoatselatra ao amin'ny Radio Plus izay afaka hidiran'olona rehetra ny fandaharana demokrasia mivantana izay tsy manavaka olona fa afaka mihitra daholo izay araka ny fahentsika moa izany amin'ny Radio Plus. Misy ny paster, misy ny olona mpanao politika, misy ny mpandalina fiarahamonina, misy ny olontsotra, misy ny mpivarotra ao amin'ny fandaharana demokrasia mivantana izay. Amin'izay hoe mahandraisantsika antso ataroby avy amin'ny mpiaino izay ao anatin'ny fandaharana, misy ihany ve ny fepetra ao anatin'izay hoe mila arahandreo mandray anjara? Ny fepetra moa izany dia misy ao amin'ny fandaharana demokrasia mivantana, fa izy ity moa izany dia fandaharana tsy andoavam-bola izay aloha izany fa amin'ny alalan'ny antsoantaroby. Fa misy kosa ny fepetra izay hoe rehefa tafiditra ao amin'ny fanehoan-kevitra izay dia 3 minitra ihany no fanehoan-kevitra afaka anehontsika ny hevitrantsika ao amin'ny fandaharana demokrasia mivantana. Dia eo ihany koa atao ambanimbany ny radio mba hanatsara ny fifandraisana eo amin'ny samy mpiaino, fa indrindra aza dinony manonona anarana sy ny toerana mihitsy antsika rehefa tafiditra ao anatin'ny fandaharana amin'io fotoana io. Dia tsy azo atao ny manonona anaran'olontsotra mba ilana amin'ny fifandonana amin'ny samy mpandray anjara. Dia tsy afaka atao manao ny dokam-barotra amin'ny fandaharana demokrasia mivantana. Manao ihany koa andreo te andray anjara atao ao anatin'ny fandaharana sy demokrasia mivantana, ny fomba ahafahan'izy ireo mandray anjara ny lahara taribisiny ohatra? Misy ny laharan-taribi izay efahana miditra mivantana amin'ny fandaharana demokrasia mivantana. Misy ny Orange 0321 350 36, misy ny Airtel 0335 350 35, dia misy ny 0202 350 35. Akasitrantsika Francesca, mitondra izay fanampanazavana fampahafantarana antsika mahakasika ny fandaharana demokrasia mivantana izay mandeha amin'ny Radio Plus ao amin'ny 100.2 FM izay. Raha mbola misy teny farany hoetiny Francesca? Misy moa izany ny fitarainana, misy koa ny fanatsarana, misy ny zavatra hoentiny mpandrainjara amin'ny fandaharana demokrasia mivantana rehefa miditra mivantana izy, satria tsy voatery hoe resaka politika iny fa misy koa ny fanatsarana ao amin'ny hoentin'ny mpandrainjara ao amin'ny Radio Plus. Dia misy ny mitaraina hoe tsy mety tafiditra mihitsy izy ao anatin'ilay fandaharana, dia tsara ny hoentiko hanamarina ny eto fa ao anatin'ilay adiny iray isian'io fandaharana demokrasia mivantana io dia saturé be ny antso. Dia tsaratsara kokoa raha ohatra ka hoe miezaka miantso foana fa tafiditra ihany ny farana. Dia misy koa no miteny hoe afaka alavaina kely ve le 3 minitra fa tsy ampianay. Dia io telo minitra io ihany aloha hatreto ny fepotoana tokana izay afaka homena ny mpandrainjara ao anatin'ny demokrasia mivantana, satria araka nefa voalazako teo adiny iray ihany ny fandaharana demokrasia mivantana amin'ny Radio Plus. Dia mba atafiditra antsika rehetra dia io 3 minitra io ihany aloha hatreto ny fepotoana tokana izay efa namiditra mivantana ao amin'ny fandaharana demokrasia mivantana izay.
fa raha ohatra kosa hoe misy manana hevitra manokana izay tiany hoentina ao anatin'ny fandarana demokrasia mivantana dia misy ny fandarana manokana hoe émission spéciale ao amin'ny Radio Plus. Fa raha ohatra hoe misy mila fanazavana fanampiny amin'izay resaka émission spéciale izay dia afaka manantona ny YouTube ny TV Plus Madagascar izay entana ny Radio Plus Madagascar antra. Mankasitraka ny Francesca mitondra izay fanampanazavana feno dia feno izay. Izay ihany koa no mamarina ny fampanambavao amin'izao alina izao kasitrahanay fenonao niaraka taminay hatramin'ny farany veloma tompoko.